Misokatra ho azy ny maso vao maheno an'ilay maneno. Tsy maheno tsara dia tsy voalohany. Tsy maheno, tsy mahazaka fa vao misokatra ny maso vao maneno. Manisa cinq midina aho fa dia midina. Eritrereto hoe midina tohatra isika dia deux fois plus le un, quatre, trois, deux, un. Dia manisa telo aho dia mitsangana fotsiny fa matory, mbola matory fa en équilibre. Un, deux, trois. Tsy moramora fotsiny détendu, détendu dia zao. Ty tanana ity mihantona ho azy eo io manisa telo a, un, deux, trois, mihantona be mafy be, tsy afaka midina, tsy afaka miakatra, tsy afaka manao n'inon'inona fa rigide be eo. Na miezaka mampidina an'io ary tsy mety. Dia zao. Dikan'io a, rehefa maneno ohatr'izao ty tanako ty dia tsy tadidy vetivety fotsiny ny anarany, izay le test antsika voalohany, un, deux, trois, hop. Raha vao miezaka mitadidy an'ilay izy dia vao may izy miverina, miverina, miverina tsimoramora. Dia midina tsimoramora amin'izay ity tanana ity malefaka ho azy dia miha-lasa ilay anarana. Dia maneno, manisa telo aho dia mihiratra maso fa manoto. Dia tsy tadidy vetivety ny anarana, isa roa dia mihiratra maso fa mbola manoto ihany. Inona ny anaranao? Miezaka mitadidy dia vao may ilay izy Ataovy sérieux. Ataovy zao ity tanana ity e. Ataovy zao ilay tanana. Dia ity tanana ity a, ity afindrako ato zany ilay pouvoir mampatory. Dikan'izay raha vao mikasoka ny tenanao ohatr'izao dia tonga dia avy hatrany dia matory. Io zao a, fa miha-manantona ho azy io. Dia plus ianao na tsy mety mihitsy na miezaka miala amin'io ary fa tsy manantona ho azy io, manantona ho azy io dia vao mikasoka io dia matory. Ao ary, dia milalao amin'izay. Manisa telo rehefa avy eo mihiratra. Dia eo amin'ny plateau an'le JT zao Rija Tahina, verina ny anarana. Dia rehefa mihiratra zany tsy hitanao daholo le olona rehetra rehetra fa efa manomboka an'le JT dia tonga dia miarahaba hoe tonga dia ohatran'le fanaonao rehetra rehetra ao amin'ny JT mijery ny caméra ato amin'ny Lolata dia tonga dia mi-présenter JT un, deux, trois afaka mihiratra mantsy dia mi-présenter JT tonga dia lasa mijery caméra. Manomboka an'le JT zao, top. Dia rehefa tsy mbola tadidinao manisa telo dia misokatra tsimoramora ny saina, misokatra vao hilalao mahafinaritra be dia ny fahitanao anao dia eo amin'ny plateau an'ilay JT zao. Tsy mampaninona anao tonga dia miteny miarahaba antsika rehetra totototototo manisa telo dia top tonga dia mihiratra dia mandeha fotsiny rehetra isa roa telo mihiratra lasa amin'izay vorona plein d'énergie lasa. Miarahaba antsika rehetra tonga soa ato anatin'ny amin'izao takariva izao. Fanokanana Plaza. Plaza anisan'ny vaovao be ho an'ity androany ity ary dia ny fanokafana izay lanonana lehibe no antsika. Dia zao a, lasa miteny sinoa ny présentation le JT, dikan'izay mahay miteny sinoa azy, tsy mahay miteny gasy sao dia manao tatatata ohatran'ny logique be mihitsy miteny sinoa amin'izay.